Le olona le miteny hoe miala Rajoelina reny ange olona tsy de mandefa lavitra le fisainany e. Tsy alefanjareo lavitra le fisainany de ohatrany hoe tsotra kely hoe miala Rajoelina, miala Rajoelina. Izy io nga vitan'izany? Mba mipetraha nareo amin'ny toeran'le olona. Hoe le olona zany mifanaraka, mifanaraka tsy haiko any Dubaï na any ivelany any hoe hanondrana volamena zao taonina zao taonina isam-bolana na zao taonina isa isan'andro dia tampotampoka eo ianao mampanantena olona. Ireny olona mpanentana any ange olona olona manamaizy azy e. Olona ny olona manao manao affaire, olona mafia daholo ireny. Dia tadiavinao hoe Hoe miala Rajoelina, miala Rajoelina. Nga i Rajoelina afaka miala moramora zany e? Hein, ny olona nampanantenana hoe hanondrana volamena, hanondrana an'izao, hanondrana an'izao an, dia avy eo koa hafa koa ny ny mpandraharaha isan-karazany avy any ivelany any hoe hoe zay rangahy hitrandraka an'ity inona moa zany ny fasimainty, ny terre rare nareo, hitrandraka an'ity, aza avela, aza trandrahana aloha le le huile lourde any Tsimororo. Be dia be e! Be dia be zany ny afera sahanin'i Andry Rajoelina a! Miaraka amin'ireo mafia rehetra any any an-dafy ireny. Dia raha ohatra hiala izy dia inona moa zany menacer-n'ireo? Satria efa ohatra hoe efa nandray zany, efa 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 niraisy ny vola hoe hoe base Toliara rangaha omena an'izao millions anao Rajoelina dia Dia alefaso le base Tulear dia raha ohatra misy manakana le le mponina dia mi-demerde anao zany na tifirinao any na samborinao le olona fa inona moa zany efa azonao le vola. Ka efa andraisina ary le vola dia ahoana ny ahafahana hiala pa fotsiny amizao? Aloha zany le gasy zany tsy mandefa le eritreritra lavitra e. Manome tsiny fotsiny manome tsiny, eh miala Rajoelina, miala Rajoelina, miala Rajoelina. Nga izy vitan'izany? Ohatra fotsiny la France. La France ange niady mafy n'ino moa zany nanampy an'i Rajoelina nanongam-panjakana teo e. Niady mafy la France, jereo ny reny basy Ozi ireny, le avy ery amin'ny finance re hitifitra le gasy le niakatra tany Ambohitsorohitra. La France daholo no organiser ny rehetra rehetra ireny, dihibe sy ny toy ito. La France nanafina an'i Rajoelina tany amin'ny tany amin'ny ambassade tamin'ny tamin'ny fotoanan'iny le nisy olona maty be dia be iny. Dia avy eo efa nifanarahana tany La France hoe oh omena huit centimètres ialahy isan'ny mianakavy a, dia avy eo omena ny rehetra rehetra ialahy zany fa ahongano io a, dia avy eo ialahy Ny entreprise frantsay rehetrretra no miasa Madagascar, elah manondrana zavatra any France toa ito. Dia androany androany ve dia hoe ity ny Rajoelina hoe ah ah rehefa tsy tianareo gasy aho zany, rehefa tsy alainy aho zany, tsy zavatra ataoko mihitsy aho, tsy mahay ninoninona le firenena kosifahana. Dia hoe mialà, hoe mialà Rajoelina. Rajoelina tsy afaka hiteny an'izany mihitsy amin'i la France hoe atao ahoana ity huit centimètres ity, izaho zao. Roahiny gasy hiala eto sao dia zao tsy hanaiky an'izany la France a! Elah nifanaraka, nifanaraka hoe hiaro ny tombotsoan'i la France elah a! Ty vady aman-janaka elah a! Vady aman-janaka elah omena huit centimètres daholo mankany France. Dia tampotampoka eo ve dia hoe ah miala tsiny la France fa tena roahin'le gasy e! Roahin'le gasy ato amin'ny toerana. Zay zavatra tsy takatrareo mihitsy, tsy takatrareo mihitsy zavatra zay. Ary betsaka ny olona maty ino moa zany maty business business nampanantena an'i Andry Rajoelina hoe aa ah, aseko mitrandraka an'izao anao aseko mitrandraka trondro anao aseko an'izao ny vidin'ny vanille zao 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 mitrandraka zao mitrandraka zao nampanantena olona maro Rajoelina. Dia ireo olona ireo tsy hanaiky mihitsy ny hialany eo. Sanganehana izy io, mipetrahana ireo amin'ny toerany. Mijaly izy io, miasa andro aman'alina ny lohany eo hoe ahoana ny ahoana ny ataoko, trongisy ny gasy hiala, nefa iretsy olona iretsy mpiaraka manao bizina amiko iretsy, bizina mbola mandeha. Vonoin'ireo olona ireo ange Rajoelina e. Tsy eritreretinareo, vonoin'ireo olona ireo izy. Hoe elah tsy afaka miala eo lah Rajoelina. Menace firy zao ao ambadika ao. Zay zavatra tsy takatry ny gasy mihitsy zany. Miala miala Rajoelina, miala Rajoelina isan'andro isan'andro, miala miala miala. Ny business miaraka amin'ny iza moa i i Ravatomanga sy tout, business mbola en cours daholo daholo anie ireny e. Fa tsisy hoe azo ialana fotsiny hoe hoe ze ze inona moa zany bandy kely mpianatra tsy afaka taimbody ery ve no manery anao hoe mialà lah mialà lah de de hiala. Farafaharatsiny mba misy hoe tank na tsy haiko drone miaraka amin'ny inona moa zany bomba inona no hoe mitifitra an-dRajoelina hoe miala avy any inona zany drone sy ny toy mba matahotra izy na misy misy garde corps ao amin'ny tany ao zany miteny hoe mialà mialà zay no kapitao zao na hoe miaramila raha maramila ny Rajoelina ohatra no miteny hoe tena ah mialà rangahy anao fa tena tsy tany intsony le ao an-tokotany ao e zay de mety ekeko hoe ah ok raha fa de hiala aho zany miala aho zao lery jerenareo ny mason'i lery tena mivongana be mason'i lery tsy mahita tory le andro alina satria teren'ny olona atsy hoe mialà lah Rajoelina hoe tsy mila an'i Rajoelina e e mialà nefa lery zany ozy le mafy eritreritra le mpiara-manao afera eritreritra atsy hoe hoe mialà eo nge lah e mila any anala hiala eo zany nge le izy e nga izy vitavita eo ohatra manko hoe zay zao zay zao zao a miasa zany zay ampiasana ty a za ampiasana zao de niteny patron hoe miala ialahy Koto ah ok andraso aloha vita ty sakafo ty a de miala moramora tsisy arakaraka tsisy mifanome lava omena ny ny solde tout compte de vita naturel zany fa eine Stunde Pause ich war spät ich arbeite so viel weißt du raha zay zao hoe tianao miala avec plaisir mandray chômage avy eo mandra-pahitany asa hafa falifaly mihitsy raha zao hoe miala miala zao fa Rajoelina anao inona ry izy efa hiala eo ry tsy manana BEPC tadiavinareo hanao batelazy any France ve izy zavatra azony atao zao raha France zao de atao manapatapaka hena any amin'ny chambre froide any amin'ny l'abattoir any na mamafa lalana nefa lery avy président de la république président azonareo zany imaginez un peu président de la république raha nanana arme nucléaire Madagascar de lery mihitsy manapotsika bouton amin'ny arme nucléaire lery commandant suprême ny de l'armée zany ny fonction lery nefa raha vao miala eo lery rahampitso lery tonga de vatatay rahampitso nge lery ina ny zavatra hainy tsy zavatra hainy mihitsy lery de eritreretinareo zany hoe hiala am'le palais be miaraka amin'ny mpiasa zato miaraka am'le fiainana milay be aminao costard mitokana de hoe salut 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 daholo Maroantsetra salut Morondava ah mitokana miaraka amy be be moto sy ny toy to de rahampitso tonga de iry ary à Paris ary mandeha mitady milahatra ao amin'ny pôle emploi hialahatra amin'ny pôle emploi kely izy de miteny pôle emploi hoe aiza ny CV nao de tsisy ninona mihitsy CV lery eo président de la république ah bon ok inona diplôme anay karaha am'izay tsisy inona ny expérience anao président tsy namely ya. Du hast noch etwas eingeschrieben für Mittag. Könntest du informieren? Eine oder 10 Personen? Für was? Ah nein, nur eine Person. Für Schleich? Ja. Ja. Ah, 10 Personen, nein. Eine Person habe ich geschrieben. Eine. De zay fa tsy hoe miala Rajoelina miala Rajoelina miala foana e efa lisany moramora izy io ny olona nanaovana affaire rehetrarehetra reny manery an'i lery amono an'i lery raha ohatra ka ohatra hiala pa eo lery satria le affaire mbola mandeha de ho tapaka ho azy eo.